aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika ry havako. Amen Andeha araka hivavaka isika. Ankehitriny ry Tompo Rainay izay any an-danitra ô, tsy mitsahatra izay ny misaotra Anao, mankalaza ary manome voninahitra Anao. Satria lehibe Tompo ô, izao fahasoavan-dehibe raisinay Aminao izao, dia ny fanomezanao tombon'androm-pahavelomana. Misaotra indrindra Tompo. Ampio izay ary hanokana ny tenanay, ny tokantranonay, ny vady aman-janakay, ny momba anay rehetra mba ho Anao ry Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao irery no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Ry havana, omaly isika dia niresaka fa ny fiheveran-tena ho toy izao sy tahaka izao, ireny no fahavalon'ny fandinihan-tena. Aleo mandini-tena ary indrindra indrindra aleo mahita ny tsy mety, ny tsiny, ny fahalemena, ny mety ho fahazaran-dratsy, izany hoe ireo ota tsy mahatanteraka, aleo aza mahita an'izay mba hahafahana mitondra an'izany eo anatrehan'ny Tompo. Izany dia nateraky ny fandinihan-tena ary indrindra mangataka isika mba hitovy ry havana ny fahitan'i Jesoa antsika sy ny fahitantsika ny tenantsika tsirairay avy ihany koa. Mangataka mafy ny Fanahy Masina hiasa ao anatintsika tsirairay avy mba hahatanteraka an'izany. Rehefa avy nandini-tena ary isika dia nahita ny momba antsika tsirairay avy, ity ry havako misy vavaka modely izay andao mba hotononintsika ary ao anatin'izao fandinihan-tena izao. Andeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa izany. Ny fahotako nambarako taminao, ary ny heloko tsy mba nafeniko. Hoy izaho, Hiaiky ny fahadisoako amin'i Jehovah aho, ary Hianao dia namela ny heloky ny fahotako. Amen. Ny Salamo faha 32 ny andininy fahadimy ry havako no ahitantsika an'izany. Hoy izay hoe, vavaka modely izany ary tena ilaintsika ry havana. Ambarao amin'ny Tompo amin'ny antsipiriany ny momba anao, indrindra ilay tsininy araka ny nambarako teo, ilay fahotana izany. Mba ahazoantsika miambina, mba ahazoan'ny Fanahy Masina miasa ao anatintsika ihany koa. Ka dia nirariana Dinga ny hanan-karena eo amin'ny fiainam-panahintsika tsirairay avy ity iray volan'ny fandinihan-tena ity ry havako. Amen. Hivavaka ary isika. Misaotra anao hatrany izay Tompo fa atoronao anay ny lalana mba hahatonga anay tsy hanan-tsiny eo anatrehanao. Koa rehefa avy nandini-teny izay dia ampio Tompo ô mba hiambina, ampio mba hitandrina, ampio izay mba hijoro ho amin'ny fahamasinana ho voninahitr'i Jesoa. Tompo ô, ny tontolo andronay apetraka eo am-pelatananao ary. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena.